Hafa tsy fahavalo koa zany dia natao ho anareo Betsimisaraky. Anareo Betsimisaraky koa. Zaho moa fa fa nipetraka tamin'ny faritry ny Analanjirofo koa izao io, fa nipetrapetraka tagny. Mahay tsara mombamomba anareo agny zany. Ka eto zany raho zany magnentagna anareo antanareo jiaby jiaby amin'ny faritry ny Analanjirofo, anareo Betsimisaraky, faritry Tamatave jiaby jiaby. Andao tsika hitsangana hifidy ty kadidan'i Jesosy ty. Hanohagna ty kadidan'i Jesosy ty. Hanohagna ty fanjakam-pisorona ty. Io ty vahaolagna ho antsika rehetrarehetra. Vahaolagna io. Vahaolagna ho antsika. Ewa, hagnavotagna antsika amin'ny tsy fananan'asa, tsy fahitagn'asa, amin'ny fijaliagna mahazo antsika rehetrarehetra. Ewa, ka magnentagna anareo rehetrarehetra Betsimisaraka eran'i Madagasikara. Ewa, efa maro zao Betsimisaraka resy lahatra manohagna ty fanjakam-pisolo ty, manohagna kadidan'i Jesosy. Ka magnentagna anareo jiabijiaby Betsimisaraka hanohagna kadidan'i Jesosy ty, dia miaraka Tatandraza hifidy ty fanjakam-pisorona ty. Ewa, fa io no vahaolagna ho antsika. Io no vahaolagna ho antsika rehetrarehetra, na ho anareo tanora Betsimisaraka rehetrarehetra, na efa mpianatra amin'ny université misy anao, tsy mahita asa, mijaly asa, fanjakam-pisorona vahaolagna. Io no vahaolagna ho antsika. Efa maro zao resaka asa sokafina amizao, fiasana, hamonjegna ny tanora, hagnavotagna ny tanora, ewa, hitsinjovagna ny avenir ny tanora. Ka eto aho dia magnentagna anareo Betsimisaraka iaby iaby mitsangàna hiara hiady miaraka aminay Antandroy, hiady eo amin'ny fanjakam-pisorona, hiady ho antsika rehetrarehetra côtier, hagnavotagna antsika côtier, izay tena atao tsisy dikany. Ka hitako mihitsy fijaliantsika rehetrarehetra côtier. Koa eto aho magnentagna anareo Betsimisaraka iaby, mitsangàna antsika e, andao tsika hitsangana. Ewa, ty no vahaolagna ho antsika ty fanjakam-pisorona ty, fanjakan'Andriamanitra ty. Maro ny zavatra atao reo mpitondra fanjakana eo aminareo agny, halatra bois de rose, ewa, fanaovagna tsy tsinitsindry hazo legny retraretra. Koa eto aho magnentagna anareo Betsimisaraka iaby, mitsangàna hanohagna fanjakan'Andriamanitra, hanohagna fanjakam-pisorona, fa io no vahaolagna ho an'ity fanjakan'Andriamanitra, ho an'ity fiainantsika retraretra, ho an'ity firenentsika ty, ho an'ny krizy mahano antsika zao zany. Zay no hafatro nareo Betsimisaraka de misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany zany fandaharagna zany. Veloma tompoko.